Finaritra isika rehetra mahita amin'izao ora sy fotoana izao. Ho feno fifaliana ny fanahinao dia ho tafatoetra eo amin'ny fanatrehan'ny Tomponao amin'ity anio ity. Ho avy ity ny Paska voalohany ara-baiboly, Paska fandalovan'i Jehovah, fanafahana amin'ny fanandevozana. Maro isika rehetra hatramin'izay no niantso an'Andriamanitra hamonjy antsika. Niantso an'Andriamanitra hanafaka antsika ao anatin'ny fampahoriana, hanafaka antsika ao anatin'ny ady ary mba hitaha antsika. Tonga anefa ity ny fotoanan'Andriamanitra mihitsy. Andriamanitra ilay mpaharin'ny lanitra sy ny tany no nametraka ity fotoana ity hamangiana ny kristianina, hamangiana ny olona mino Azy ao anatin'ny Paska fandalovan'i Jehovah. Za eto mampahery antsika rehetra, fotoanan'Andriamanitra io Paska io an. Hain'Andriamanitra ny manova ny fiainanao ao anatin'ity Paska ity. Ny takiana amintsika fotsiny dia manàna finoana. Ekena fa indraindray ny zavatra hitan'ny masontsika, indraindray ny zavatra mitranga, indraindray ny zavatra iainanao ohatry ny hoe mahakely finoana izany. Kanefa noho ny amin'ny tenin'Andriamanitra fotsiny, noho ny amin'ity Paska ity hoe Paska fandalovan'i Jehovah, minoa ihany aloha. Manaova tahaka an'i Abrahama hoe na dia tsy nisy nanantenana aza, dia mbola nanantena ihany izy fa ho rain'ny mino. Izany hoe raha ny fiainany hitan'ny maso, tsy mampino intsony hoe mbola ho rain'ny firenena maro izany izy. Kanefa noho ilay tenin'Andriamanitra hoe ataoko rain'ny firenena maro ianao, dia natanjahany ihany ny finoany ary tsy mba nisalasala tamin'ny tsy finoana izany Abrahama. Dia tahaka izany ihany koa isika rehetra izay mba mahita an'ity hafatra ity an. Atanjao ihany ny finoanao aloha, mahereza ihany aloha, noho ny amin'ny tenin'Andriamanitra hoe handalo Jehovah amin'ity Paska ity an, dia aoka hahery ihany ianao fa hain'Andriamanitra ny manova ny fiainanao rahalahy sy anabavy an. Mbola tsy tafiditra Paska tsika izao an, efa be dia be ny fiainan'ny olona miova, ny fiainako ihany koa nandray fiovana, dia hoy aho aminao hoe manana anjara amin'ity Paska ity ianao, ovain'Andriamanitra ny fiainanao, mahereza, mitsikia foana ny amin'ny zavatra mitranga rehetra fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra, tahian'Andriamanitra tompoko.